Fanentanana manerana ny faritra 2020 entina miaro ny tontolo iainana sy ny tsy tokony ampiasana ny arona plastika. Latsaky ny 50 micron nentina nanamarina ny andro eran-tany ho an'ny tontolo iainana ho an'ny teto andrenivohitra. Dia tetsy amin'ny ENS AP sy tetsy Andavamamba no natanterahana ny fanentanana. Ny arahana indrindra tamin'ny ministeran'ny tontolo iainana ny ala ary ny Ivoire, niaraka ihany koa tamin'ireo mpisehatra momba ny tontolo iainana sy ny fiarovana izany. Saika ahitana fako na akora vita amin'ny plastika avokoa ny lakan-drano rehetra eto andrenivohitra sy ny tanan-dehibe rehetra any amin'ny faritra. Manimba tontolo iainana tanteraka ny akora vita amin'ny plastika sady loza ho an'ny fahasalamana ihany koa. Plastika loza ho an'ny fahasalamako sy ny tontolo iainana iady ao. Io no lohahevitra nentina nanamariana ny andro eran-tany ho an'ny tontolo iainana tamin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Ny fandotoana teraka ny plastika dia hita indrindra amin'ny tanan-dehibe satria eo ny be mponina, eo ny be mpanjifa zany mila an'ilay arina sy sase plastika. Ilay fandotoana io dia miseho amin'ny endriny maro eo ilay fandotoana zany araka ny fomba fijery, pollution visuelle zany paritaka endresa rehetra eny an-dalambe, eny anaty lakan-drano, eny an-tanimbary, eny anaty rano ny arina manify sy sase plastika manify. Eo koa zany ny pollution mécanique zany fandotoana ara mécanique izay hita any anaty misy lakan-drano ohatra dia tonga amin'ny fahavaratra tsentsina ny lakan-drano satria feno sase plastika manify dia manify manatsentsina ny lakan-drano ka mahatonga totra-drano zany safo-drano ny tanan-dehibe. Efa misy ny lalàna mandrara ny fanafarana, ny famokarana ary ny fivarotana ary ny fampiasana ny arina plastika latsaky ny 50 micron eto Madagasikara. Misy ny didim-panjakana nentina zany andrarana ny fanafarana, ny famokarana, ny fivarotana ary ny fanaovana stock ny arina sy plastika zany izay latsaky ny 50 micron. Dia tsika eto Madagasikara dia efa mampiatra ny didim-panjakana io. Ary tsy ministera misahana tontolo iainana ihany fa ministera misahana varotra sy fatrifana, ministera misahana ny indostria dia miara-miasakaiky aminay zany amin'ny fanatanterahana izay voalaza ny didim-panjakana. Ny tanjona moa zany dia tsy ampiasana intsony eto Madagasikara ny arina sy sase plastika izay latsaky ny 50 micron fa kosa mampiroborobo zany ny fampiasana an'ireo arina izay azo asolo zany ny arina plastika izay maivana sy manify reny izay miparitaka ka mandoko ny tontolo iainana sy manimba ny fahasalaman'ny olombelona, ny biby ary ny zava-maniry. Ny rehetra araka izany no entanina hiaro ny fahasalamana sy ny tontolo iainana misy azy ary tsy hanarinary foana ireny akora vita amin'ny plastika ireny.